Bon anniversaire à vous! Miarahaba manokana anao nahatratry ity tsingerin-taonanao androany ity Cœur qui bat. Mpikarakara surprise ohatr'izao. Misy olona tena tia anao androany nisafidy hampidoboka ny fonao amin'izao andro miavaka ho anao izao. Dia tsy iza izany fa ilay malalanao, Ny Aina. Izy no nanomana manokana izao surprise izao hilazany aminao fa tena tiany ianao. Tena olona sarobidy aminy ianao. Olona tsy manam-paharoa ianao ary tsy ho atakalony an'iza n'iza. Dia izany no antony tiany ho ampitaina aminao amin'izao tsingerin-taonanao izao fa isaorany anao ny amin'ny fitiavanao satria ianao ilay olona be fitiavana. Ianao ilay olona mitsinjo ny hafa. Ianao ilay olona manao soa amin'ny akaiky anao foana. Ianao ilay olona malemy fo, be kizitina kely indraindray kanefa manana hatsaram-panahy. Dia izany rehetra izany androany tiany hoderaina manokana amin'izao tsingerin-taonanao izao ary ilazany aminao hoe vous êtes sa vie, vous êtes une personne importante pour lui. Tena olona zava-dehibe sarobidy aminy ianao satria ianao ilay olona manampy anazy hiakatra amin'ny fiainana. Ianao ilay olona tsy mba misintona ambany fa ianao ilay olona eo foana manosika azy ary na miady matetika aza ary ianareo indraindray dia tiany androany mampahafantatra anao fa tsy foiny ianao ary tsy ho atakalony an'iza n'iza ianao na misy aza ny mety ady matetika indraindray. Ny hafatra dia izao, aza miova fa tehirizo ny toetra tsara rehetra anananao, reste comme tu es, comme notre petit slogan à nous, toi et moi contre le monde, dia je t'aime. Dia izany teny mamy izany androany no entin'ilay malalanao miarahaba anao manokana amin'izao tsingerin-taonanao izao sy ilazany aminao fa tena sarobidy aminy ianao. Dia bon anniversaire à vous! Mankasitraka.